Nandefa hafatra mivantana ho an'ny mpomba fitondrana teo aloha Andry Rajoelina mo i Andriamatoa Fernancello ary nanao fanamarihana ny amin'ny Rina Rakotomanga satria efa nilaza ny mikasika anio Ramatoa io mo i Fernancello ny andro vitsivitsy lasa izay. Harantsika mo ny fanazavana izay oentin'ny Fernancello sy ny hafatra izay alefany izay miantefa amin'ny ireo mpomba fitondrana Rajoelina. Famelohany zany aloha dia andeha isika hizarakely ny mikasika any ity filoham-panjakana Randrianirina Mikaela ity. Firenena efa potika no navotanay hoy ny filoham-panjakana Mikaela. Nilaza mo ny filoham-panjakana Randrianirina Mikaela fa firenena efa potika no navotanay, tsy ho mora no hanarina azy ary tsy ho vita rampitso afaka ampitso fa mila fotoana raha nitafa tamin'ny alalan'ny Antson Tarbia tamin'ny ireo diaspora malagasy ao Frantsa ny tenany. Nanambara ihany koa ny ambatany fa izahay efa miasa mitady vola ary mitady fiarah-miasa izay hanarenana ny jiro sy rano. Mitady fiarah-miasa ihany koa amin'ny fanamboaran-dalana ary manome toky afa tsy emotra intsony izahay. Matoky ihany ny malagasy matoa nametraka teo ary hijoroko ny zavatra izay efa nijoroko dia ny hiasa anatin'ny fahamarinana sy ampanetrehan-tena ho an'ny malagasy hoe hatrany ity filoham-panjakana ity raha nitafatafa tamin'ny ireo diaspora malagasy ao Frantsa. Ndeha arantsika kely ny horonan-tsara izay misy fanazavana Andriamatoa Fernancello ny mikasika any Rina Rakotomanga sy hafatra izay alefany miantefa amin'ny mpomba fitondrana teo aloha Andry Rajoelina. Ie, faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny pejy amin'izao maraina ny atalata zao. Ny vaovao anisany nalaza be, omaly ariva moa zany omaly alina, dia voasambotra Rina Rakotomanga, voasambotra tany Tamatavy, tany Atetezambaro i Rina Rakotomanga. Andro vitsivitsy lasa raha natsikaritra nareo dia niteny hoe tsy lasa zany Rina fa mbola eto, fa resaka diversion le izy. Nisy olona ny antso anaty aorianan'izay dia nilaza fa hoe efa lasa izy izao dia mivaliko amin'ilay olona hoe ianao ve dia manaiky ampiasainy amin'ny zavatra ohatran'izany fa za zao mba anisany manao recoupement sy olona mba manao investigation ihany dia mahafantatra fa mbola hita toerany Rina Rakotomanga. Io izy io tratra dia voasambotra. Mahitsy sy mivantana mo na hafatra izay alefan'ny Fernancello ho an'ny ireo mpomba fitondrana Andry Rajoelina. Tsy aleo ve ianareo mba mipirinipirina amin'izay hoy ity Fernancello ity raha nandefa hafatra ho an'ireo mpomba ny fitondrana teo aloha. Ary anisany imatimatisiny sy dradradrainy ireo mpomba fitondrana teo aloha mo ny hoe ny fitondrana mijoro ankehitriny dia tsy mifantoka akory amin'ny fanovana fa mifantoka amin'ny valifaty sy ny fanenjehan'olona. Tsarova nefa hoy Fernancello fa ianareo ny tena nampijalolona ary nisy olona nampijalinareo teo. Tsy laza fotsiny isika afa-tsy mahery lanto manandafy na malama sy tompoko vaviny ny donia. Tsy navelanareo raha tsy nodimandry iny tompoko vavy iny hoy hafatra izay nambarany Fernancello. Ndeha arantsika vetivety ny mikasika an'izay. Ny azany tia andefa hafatra ho anareo fomba sy mpiaradia amin'ny fitondrana teo aloha ny tenako. Tena hoe ampitiavana be tsy aleo hoe mba mipiripirina aloha. Teninareo manko ny hoe zay ve le fanovana tianao tao falifaty sy ny sisa fa aza donona fa nisy olona nampijalianareo ny teto hoe tena nijaly tsisy faneho-kevitra zany teto fa zay tratranareo tonga dia nampinaninareo sasany ara maty raha merina fotsiny nanaovanareo an'iny donia tany nosy be zareo nanaovanareo amin'ny malama iny ny hafarany. Ny tiako tenenina tena raha ohatra ka mbola milamindamina le fitondrana fa tsy manenjana dia mba tandremy any fa tsy haiko hoe ampitiavana ozy izy fa mafy ny ainan'ny malagasy indrindra fa mimpaneho hevitra teto Madagasikara. Tena mafy hatramin'le manao ohatran'izao dia nidirana ny fonja. Zareo fa mbola be dia be ny gadra politika mbola tavelany amintsika miteny zao, mbola tsy tafavoaka ny angatahana sy antsona ny fitondrana mijoro mamoaka azy ireny akoatran'ny hoe ny olona namoronana dossier sy ny sisa zay mbola mihinana any amponja any amintsika miteny zao. Ny ary zany ny hafatra ho anareo mpomba ny fitondrana teo aloha, mpiaradia ny fitondrana teo aloha teninareo ny amin'ny hoe avelao aza isorosorona ny resaka PDS, aza isorosorona le maire ahoaka fanenjehana maire sy ny sisa. Ny azy zany teny tsotra fotsiny hoe raha mangataka ny vahoaka na atao hoe ny olona zay nanao tolona teo hoe esoriny ny mpomba ny fitondrana teo aloha sy ny firongony misy amin'ireny olo ireny tena nangala baty fotsiny nalany azy tamin'ny fifidianana farany
fifidianana farany tsy nanjary indrindra teto Madagasikara, fifidianana élection présidentielle 2023, ny élection législative, ny élection communale. Tena hoe tsisy ny lanazy. Raha ohatra ka mitrangy zany zavatra zany, raha misy andray fitokonana sy grève reny any amin'ireny toerana any amin'ny faritra reny, satria maninona ozy izy nareo tsy lany tamin'ny safidim-bahoaka le ben'ny tanàna na ilay solombavam-bahoaka na le any an-toerana zany fa nanao forcina tamin'ny alabato fotsiny de lany rehefa miloko volomboasary tamin'izany. Ny azy zany mametraka an'le afatra fotsiny ho anareo hoe mpiaradia fitondrana teo aloha, aleo kalkalma fa mafy nataonareo ho an'ny olona zay maneho hevitra nandritra ny fitondrany Andry Rajoelina teo. Farany mankasitraka foana ho antsika rehetra manome vaovao sy mampita vaovao eto amin'ity pejy ity mety misy fotoana somary sahirakirana kely fa na izany na tsy zany de mezaka mampita vaovao foana ny namanareo Fernancello eto amin'ny pejy Fernancello. Mirarosoa antsika de mirampitolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra ho amin'ity andro anio ity. Ino moa ny hafatry ny Fernancello izay miantefa amin'ny ireo mpomba fitondrana teo aloha, izay miantefa amin'ny ireo mpanaradia any filoha Andry Rajoelina. Anisan'ny tsy azo lavina tokoa fa tena marina moa ny hafatra izay nambarany iny Fernancello iny, tena nafiny ny iainana nandritra ny fitondrana Andry Rajoelina, sarotra ihany koa ny maneho hevitra. Rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny mpitondra dia avy hatrany dia gagazo, avy hatrany dia any amponja. Ny fandemen-tsaina sy ny diversion moa dia efa tsy lazaina intsony. Kivy tanteraka moa ny vahoaka malagasy tamin'izany fotoana izany, tao anatin'ny akivina lavitra ny fahasambarana, tao anatin'ny fahadisom-panantenana lavitra ny afaliana. Tetsy ankilany moa dia efa ohatrany hoe tsy misy malagasy izay manam-pahaizana intsony ankoatran'ny Lalatina, tsy misy malagasy izay mahay maneho hevitra intsony ankoatran'ny Naivo Raholdina sy Rina Rakotomanga. Tsy vitan'izany moa dia ny filalaovana ny fihetseham-pon'ny malagasy ny betsaka indrindra, rariny loatra raha toa ka maro ny miteniny hoe arabaina afadoza ry vahoaka malagasy satria afaka ny fitondrany Rajoelina. Tompoko vavy sy tompoko lahy, zay ihany koa no namarana ny video antsika koa dia mankasitraka anareo na vitany heno hatramin'ny farany, ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka iato misesisesy zay fa tsy halavenay resaka hametra veloma izahay, veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisi, veloma ary tompoko lahy, veloma tompoko vavy.